amin'ny skadilana kosa indray mbola tamin'ny fananana galtopity ihany dia anisany nandrasana andro any fiana teo amin'ny Tfma sy ny tamin'ny manosy be tsy nisy nandresy fa dia Nirava sahala moho ny ekipa rivotota ny telo sy telo io no isa anisarahana tamin'ity androany ity sy mbola samy tsisy tafita amin'ny dingana manaraka dingana manasa-dalana zany ny rotota fa dia mbola samy ady mafy amin'ny andro fahatelo amin'izay fanjanana izay toy izay ihany koa ny cheminot sy ny cause fa izay nikatroka tamin'ity androany ity nivoaka nandresy ry zareo cheminot ary tamin'isa enina no telo samy tsy maintsy mbola mitady fandresena ray avy ko zany ny rotota raha te anohy amin'ny dingana manaraka Ny saraka ady sahala telo no telo ny Tfma nakasina sy ny tamin'ny manosy be teo amin'ny lalao farany nandritra ny andro faharoa amin'ny fiadinana tompon-dakan'ny galtopity vokatry ny iaratsin'ny andro izay nirotsaka hatrany ny orana tamin'ity lokandro ity ka nahafeno rano ny kianja noho izany dia tsy afaka tena nampiseho ny fahaiza-manao ny rotota saika daka langalanga hatrany noho ny famaliana tsy nisy araka izany ny baolina matinety tanina fa tamin'ny alalan'ny fitsarana orzu avokoa no tokonyny rotota mbola sarotra araka izany ny miandry ny rotota eo amin'ny andro fahatelo ny tamy manazo lazaina fa manana herijika betsaka izay iona amin'ny iasanakady fotsy izay efa mangorondamba fa manapitra lalao sisa fa maranina kely kosa ny an'ny herise sy ny tfma samy mbola hiady mafy ihany ko na ny cheminot na ny cause fa eo amin'ny andro fahatelo amin'ny fifanitsanana resiny ny besetroka tamin'nyisa enina no telo ny miaramila tsy nisy ihany koa tetiny baolina matinety tanina fa tamin'ny alalan'ny orzo ny tokonyny rotota inona no iseho amin'ny andro fahatelo ifarana ny fifanitsanana ny trois fp izay efa tafita amin'ny manasa-dalana no iona amin'ny miaramila mbola mitady fandresena iray ny cheminot kosa ifandona amin'ny ft manjakaray izay efa araraka ka tsy misy antenaina intsony mbola mila fandresena iray nefa ny besetroka vao tafita amin'ny dingana manaraka ahina araka izany ny mety isin'ny kolokolo eo amin'ny vondrina ahy zay misy ny trois fp cheminot ft manjakaray kosfa amin'ny andro fahatelo ifarana ny fifanitsanana